Amkofanya trano isiana ni tuka trano manat trania rabanja itup klasi itup kuvavi. Ati manasa no panazana narakani ftona ni fapala lamba voitom ni faita lafta TV. Alafni politika vetrano anboatsika ny fotoana mizotra arakitsaka ny siandava ny sinifikarakarana ny fifitianana momba ny listra ny fidy manokana dia mandeha ny asa fanitsiana izany araka ny ambarany teo anivo ny vao miera mailotena misahana ny fifitianana fola ravoavy sy tsiry rakotoarson Efa mandeha ny asa fanitsiana ny listra ny fidy tanterahan'ny SONI sy taorianan'ny toromarika nentin'ny mpitsirika avy amin'ny OEF sy ny avy eto an-toerana araka ny nambarany filohan'ny SONI sy dama Arsène Andriana Ary Sedo. Vokatry ny toromarika nataon'ny mpitsirika auditeur io na OEF io na ny avy eto an-toerana dia miteny ho azy raha mba sitrakareo rehefa vita zao fanontaniana ataonareo anazy zao dia mba makanisany ianareo mitrano malalaka io mba makasareo anareo fa tsy niandry zahay tsy niandry teny avy amina olona zahay fa raha vao nahazo izahay ny fanamarina avy amin'ireo auditeura reo dia niroso avy atrany tamin'ny asa fanisiana talohany le fandarana manokana nataoko iny ary dia efa niroso amin'izany izahay dia efa mandeha zany zany asa fanisiana zany amin'izao fotoana zao dia izy zany tsy dia tena hoe misy zavatra mampatahotra fa ohatra hoe misy anarana diso ohatra zao ny anarako hoe dama dia mety hoe voasoratra any damo mety hireraka ilay olona mpanao ny opérateur de saisie dia le o le ahiny zany ovana o fa tsy zay hoe misy zavatra tena hoe mampatahotra any ilay izy fa nefa izahay dia tena manao ezaka voalohany amin'izao fotoana zao no misy seny manao an'izany hoe fanisiana zay zavatra mety misy lesika anatiny any tena andehanena fotoana mihitsy le izy mba hitovy zany le donné avy aty amin'ny carte d'électeur sy ny amin'ny karapanondron'la olona sy le momba ny sosokevitra nentin'ny tim amin'ny tokony ampidirana anatin'ny isy mpifidianana ianaran'ireo mpifidy voasoratra tamin'ny ralina 2022 kosa dia nilaza ny filoha fa sosokevitra tsara iny ary eo ampandiniana izany ny SONI tafiditra tao anatin'la listra nanaovana fanavaozana isataona tamin'ny 2022 farany tamin'ny 15 mai 2022 nefa sy tafiditra tanatin'ny refente dia nantany zareo hoe ahoana ny fomba tokony ho atao za moa zany tena nyteny tamin'zareo mihitsy hoe raha ny hevitro tena tsy mametraka olana raha za manokana ny SONI fa le olana amintsika any dia le hoe ity hoe fisoratana anarana antsitrapo ty ka raha tonga dia ho ampidirintsika ao la olona tsy nahazo ny fankatoavan'la olona dia eo ny manahirana kely dia mbola eo moa zany ny ady hevitra aminay zany amin'izao fotoana zao fa everiko zany fa tena sosikevitra tsara mihitsy ny an'zareo amin'iny lafiny iny ary za manokana zany dia tena tsy manana olana dia niteboka fahatelo kosa moa zany ny fampiresahanay teo dia hoe tokony fanatona foana raha misy ny tokony fanatonana fa mba ialana amin'le hoe amin'ny fanometsiny any amin'ny ainao manjery any amasom-bahoaka zay sy miteraka vokasoa dia samby resy lahatra zany hoe fotoana ny tokony irosoana amin'ny fifidianana zao dia tokony hoe apetraka amin'ny toerany ny asin'ny rafitra na ny androm-panjakana zay miandraikitra ny fifidianana momba ny fanontanany bilitany tokana indray dia nanamafy ny filohan'ny SONI fa any ivelany no hanaovana ny asa fanontana izany ary mandeha ny antso tolobi ny mifandraika amin'izay tanterahana avy eo anivon'ny SONI miaraka amin'ny mpiara-miombonatika resam-pirenena mandray anjara ao anatin'ny basket found.